Efa mandeha araka ny tokony izy kosa amin'izao fotoana izao ny fanedetina momba ilay tranga fifanosiana tetsy Mahamasina tamin'ny 60 jona lasa teo izay namoizana ny olona sy naratrana maro. Efa manomboka tsapa ny vokatra izany fanedetina izany ankehitriny ary efa nisy ny fepetra noraisina hoy ny sekretera-panjakana mety ety ny zandarimaria am-pirenena. Le fanadidina moa zany tenena aminareo ihany misara roa io. Fanadidina ray dia misy ny responsabilité administrative na zay ny tenenina anazy hoe le olona teo zany aza aloha mbola mamerina mbola fa nanao ny asa ny daholo arak'izay farany tratrany a ny mpitandro filaminana teo, fa misy ihany ny responsabilité administrative ny anay zao a le commandantn'ny zaona teo a dia marika hita marika zany a imarikevana an'le hoe nisy a lesoka tamin'ny fanaovana azy dia efa nandraisina fipetra affecté izy a amin'ny latsay izy dia efa mirezoandra na poste d'affectation ny vaovao amin'ny alatsinainy a misy kolonela zay a miala zany izy. Ny fanadiadiana manaraka zany dia fanadiadiana penal raha zay ny teny anazy a nisy olona maty tao ohatrany hoe accident de circulation aza olona ray no maty dia misy ny fanadiadiana, dia itia misy olona maro maty tsy maintsy isy ny fanadiadiana hoe izy a no anisany nanitsaka tao, izany nanosika tao, misy azo sary zany a de efa mandeha ny fanadiadiana amizao. Misy ary moa miteny hoe amin'ny facebook ny nahitana an'izany fa mbola mandeha ny fanadiadiana misy le olona roa telo lasa fety ke hita hoe manosika mihitsy ry zareo de reny a mandeha ny fanadiadiana fa rehefa hotratra mangataka fiaraha-miasa amin'ny olona rehetra zany izy reny olona reny a de mba tokony mba zaka ny vokany kosa reny olona nanao amin'ireny le fifanosehana na fanahinona tsy fanahinona fa eloka foana zany satria misy olona maty sy naratra tao.